Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo aho anio, voalohany volana aogositra, alakamisy izany an, taona 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandeha ny fotoana. Mandeha ny fotoana, tsy takatra heverina ny amin'ny andro sy ny volana mihazakazaka. Ry havana ny hira izay nohenointsika teo an, dia manambara hoe ny Mpamonjy no mitady fihavanana aminao. Amen. Amintsika tsirairay avy izany. Ry havana, mbola hisaotra ny Tompo isika satria na dia efa naika tsy nisy ara ny fotoana anio, dia isaorana ny Tompo lehibe satria mbola afaka isika izany hitady an'i Jesosy, hitady Azy, Izy ilay mitady antsika mba hihavana Aminy. Ry havana, raha ohatra ka nihira ilay hira teo ianao ka hainao ilay tononkira dia tokony tena ho lasa lavitra mihitsy ny sainao. Satria za ry havana dia teo tanatin'ny hira dia lasa eritreritrako amin'ny tononkira manambara amin'ilay hoe sao ity no toriteny fara fanasana anao. Ry havana tena marina anie izany. Mety toriteny farany henoinao anio. Ka tokony miambina isika satria Jesosy an mitady antsika hihavana Aminy. Hihavana Aminy mba tsy ho very any amin'ny afobe isika satria ry havana zava-doza ny miandry antsika raha tsy mibebaka isika. Hivavaka aloha isika hisaotra an'Andriamanitra amin'izao fahafahantsika izao mbola mivavaka eto anio. Asandrato ny vavakanao, misaora ny Tompo ianao satria mbola Izy ihany no nanome antsika fotoana afahantsika hihaona Aminy, afahantsika hitady Azy izany satria izay ny hira izay nohiraintsika teo. Eny, mitady antsika ny Tompo, mitady antsika Izy mba hihavana Aminy. Efa vita ny famonjena nataony teo ambony hazofijaliana, fa isika sisa no mila miezaka manantona Azy, ka vonona va ianao mba ho tafiditra any an-danitra? Hivavaka isika tompoko hiderana Azy ary hiantso ny Tompo mba hanatrehany antsika amin'izao fotoana ivavahantsika izao. Hivavaka isika. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izay. Misaotra Ray ô ary midera ny anaranao. Satria mbola velon'aina Jesosy a, izahay izay mbola afaka mihaino, izay mbola afaka manaraka izao vavaka fiambenana alina izao. Jesosy o, na atoandro ara na maraina, any amin'ny toerana misy ny olonao tsirairay avy, na henoiny izao fotoam-bavaka izao Jesosy o, dia ok Ianao Jesosy hanatrika azy, hihaino azy Jesosy o, satria Ianao Jesosy a, dia tsy mihaino ny mpanota Ianao, fa izay mivavaka Aminao amin'ny fanahy sy ny fahamarinana no ilainao amin'izao andro farany izao. Jesosy o, mangataka aminao izahay, manatreha anay Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. Miantso anao izay Tompo, ok Ianao hanatrika anay tsirairay avy izay zanakao Jesosy eran-tany. N'aiza n'aiza Tompo no misy anay tsirairay avy. Ka mangataka anao Jesosy a, oka ny Fanahy Masinao no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia hangina hietry ambany dia ambany. Ka aoka koa Ianao Fanahy Masina o, hikasika ny olonao tsirairay avy eran-tany, izay hahare izao fotoam-bavaka izao. Ka aoka Ianao hampifoha Fanahy Masina hikasika ny tsirairay avy, mba tena hifoha ara-panahy, satria zava-poana, zava-poana izahay raha ohatra ka tsy mifoha ara-panahy, satria very maina foana ny vavaka izay ataonay sy izay rehetra ataonay amin'ny fiainanay. Jesosy o, satria mihelina ihany izay ety, ravina, vovoka, mihelina ihany. Ka mangataka ny famindram-ponao Tompo anatrika anay, ananatra anay, Ampibebaka anay Jesosy o amin'ny teny izay omenao anay izao. Ka misaotra Fanahy Masina, misaotra Jesosy Tompo satria Ianao ilay Mpamonjy, Ianao Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ilay mitady anay, ary izahay Jesosy o dia mbola mirenireny foana. Ka ok ianao hihaino ny vavaka anay Jesosy, ok ianao hamaly anay Tompo satria mbola famindram-ponao izao ka misaotra Jesosy an! Aleloia! Amen! Amen! Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, teo aho raha nangataka teny tamin'ny Tompo an, tamin'ny Fanahy Masina, dia teo am-pivavahana aho izany, dia henoko izany ny Fanahy Masina niteny hoe, araka ny teny ao amin'ny bokin'i Jeremia, toko fahasivy amby 20, andininy faha 13, ilay miteny hoe, mivaky toy izao amin'ny anaran-tsoso Tompo hoe, Ary hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho, raha katsahinareo amin'ny fonareo manontolo. Amen. Eo eo izany no nomen'ny Fanahy Masina ahy. Manomboka ny andininy faha 11 izany no raisintsika. Eo amin'ny andininy faha 12 teo eo no nomeny na andininy faha 13 satria tsy tadidiko firy satria rehefa miteny ny Fanahy Masina dia tsapako izany fa io verset io izany no nomeny. Ry havana, eto izany ny Tompo dia miteny amintsika fa raha hitady Azy isika, amin'ny fontsika izany, tena hikatsaka Azy mihitsy amin'ny fontsika manontolo, amin'ny fontsika manontolo an, dia hihaino antsika izany Jesosy. Ry havana, tena efa mitady ny Tompo ve isika amin'ny fontsika manontolo? Io amin'ny bokin'i Jeremia toko faha-29 io, manomboka amin'ny andininy faha-11, io no raisintsika, dia misy verset iray koa horaisintsika koa rehefa avy eo. Toko anankiray koa izany tiako ambara, horaisintsika koa rehefa avy eo. Vakintsika ny teny amin'ny bokin'i Jeremia toko faha-29, andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-13. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Fa izao mahalala ny hevitra iheverako anareo, hoy ny Tompo, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny ho avy. Ary hiantso Ahy ianareo, ka handeha sy hivavaka amiko, dia hihaino anareo Aho, Raha hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho raha katsahinareo amin'ny fonareo manontolo. Amen. Ajanoko hatreo. Hatreo izany no horaisintsika nomen'ny Fanahy Masina. Ry havana, eto ny Tompo an, raha nihaino tsara ianao, dia niteny ny Tompo izany an, hoe, Fa izao mahalala ny hevitra iheverako anareo, hoy ny Tompo, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny ho avy. Amen. Io teny io an, raisin'ny olona maro be io, zatra mihitsy ny olona ny miteny an'io, fa tsy mandray ny tohiny. Ry havana, mila mitandrina isika, satria tonga dia mieritreritra hoe na inona na inona izany ny ataontsika dia hoe milamina izany. Mila mitandrina tompoko, mila mamaky tsara ny tenin'Andriamanitra dia mila manontany ny Tompo mihitsy hoe inona no tiany ambara amintsika. Fa raha ohatra isika tonga dia mieritreritra hoe ny Tompo izany mahalala ny hevitra heverana ahy dia hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome fanantenana ny amin'ny ho avy. Raha mijanona hatreo fotsiny tsika dia tonga dia ohatran'ny hoe milamina daholo ny fiainantsika rehetra, tonga dia vita hatreo. Fa misy tohiny. Amen! Misy tohiny ny teny nomen'ny Tompo. Ito teny ito dia teny Afaka vakianao miadana teny izay taratasy nampitondrain'i Jeremia nampitondrain'i Jeremia ho an'ny amin'ny babo tany Babylona. Izany hoe ny mponin'ny tao Jerosalema izany no nentina nentina tany Babylona izany nentiny nentina tany amin'i Nebokadnezara. Aoka vakianao ny tantara. Dia ny Tompo izany niteny amin'ireo zanak'Israely ireo Niteny izy izany amin'izy ireo an, ito teny ito dia tonga amintsika ankehitriny ny teny. Misy toy an'io, ny Tompo mahalala ny hevitra ivelany antsika. Amen! Izay mihitsy. Ny hevitra ivelan'ny Tompo antsika, hibebaka isika rehefa avy eo tompoko an. Ny hevitra ivelan'ny Tompo antsika, iverany antsika izany an, hevitra iverany ho antsika tsirairay avy, zanak'olombelona, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza. Izay mihitsy ny iveran'ny Tompo antsika anie, satria tsika tiany. Nefa misy tohiny hoy aho. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny ho avy. Amen. Izay mihitsy. Mba hahazahoantsika fanantenana ny amin'ny ho avy. Nefany ny tenin'Andriamanitra eo ambany, ny tenin'Andriamanitra eo ambany, satria ny Tompo Andriamanitra no nanome an'io ho an'ny zanak'Israely. Izany hoe tonga amintsika an'io izany araka ny teneniko teo. Dia hoy ny tohiny, ny tenenin'ny Tompo izany amintsika izany izao an, hoy ny tohiny, ary hiantso ahy ianareo, ka handeha sy hivavaka amiko dia hihaino anareo aho. Amen. Ry havana izay ilay izy misy condition ao. Mila isika miantso an'i Tompo. Izay aloha voalohany. Mila isika miantso an'i Tompo, miantso an'Andriamanitra. Ny miantso Azy dia fantatsika tsara fa mivavaka, miresaka Aminy, mankatoa Azy. Izay ilay hoe miantso an'Andriamanitra. Rehefa miantso Azy isika dia hamaly antsika Izy. Raha ohatra isika ka mankatoa Azy, raha ohatra isika ka mankatoa Azy tanteraka. Satria hoy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, Ary hiantso Ahy ianareo ka handeha sy hivavaka Amiko dia hihaino anareo Aho. Amen. Izay ilay izy. Miantso an'i Tompo isika izany aloha. Dia avy eo isika dia handeha sy hivavaka Aminy. Ry havana, mila mandeha amin'ny lalan'ny Tompo. Mila mandeha amin'ny lalan'ny Tompo dia mivavaka Aminy izay Izy vao hihaino antsika. Amen! Mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Izay izany vao tonga amintsika izany ilay nampanantenainy eo amin'ny andininy faha 11. Ry havana, ny fidirana any an-danitra anie ka tsy maintsy ezaka ho antsika e! Izay ilay robahana ny fanjakan'Andriamanitra. Ary eo ihany koa mitondra ny hazofijaliantsika isika. Tsy vitavita mora akory ny hiditra any an-danitra, fa ady no atrehantsika ety, ady. Ny fahavalontsika dia romotra, romotra mafy. Fahavalo tsy hita maso. Eny, na dia mampiseho ara ny Tompo a, isaorana ny Tompo ny amin'ny ampisehoany a, satria vao miha mampiambina bebe kokoa. Mampiseho ny tsy hita koa ny Tompo. Ry havana, tena mila isika mandeha araka an'i Jesosy ary mivavaka Aminy. Izay Izy vao hihaino antsika mazava tsara ny Teniny. Andiany fahatelo ambin'ny folo. Ary hitady Ahy ianareo, dia ho hitanareo Aho raha katsahinareo amin'ny fonareo manontolo. Amen. Izay ilay izy. Isika izany an, raha hitady Azy, azafady, isika izany an, hitady Azy, hoy ny Tompo, ary hitady Ahy ianareo, ary hitady Ahy ianareo, rehefa avy miantso Azy tsika izany, andininy faha 12, dia rehefa avy mandeha manaraka ny lalan'i Jesosy, dia mivavaka Aminy, dia eo tsika izany an, hitady Azy amin'izay, dia ho hitanareo Aho, hoy izany ny Tompo an, raha katsahinareo amin'ny fonareo manontolo. Amen. Ry havana izay ilay izy. Mila isika mikatsaka mafy mihitsy an'i Tompo amin'ny fontsika manontolo. Amen. Ahoana moa izany? Ahoana moa izany? Ry havana, raha misy zavatra tiantsika ho azo, na inona na inona io. Na misy zavatra, ohatra hoe fahasalamana ohatra, raha te ho salama ny olona iray, raha ohatra ka marary izy, dia miezaka manao izay hevitra rehetra izy amin'ny fony manontolo no itadiavany hevitra hahasitrana azy. Amen! Ohatr'izay koa ny olona mitady asa. Ny olona mitady asa satria tsisy hanina hohanina, tsy maintsy hiasa mba hivelomana, dia mikatsaka asa fivelomana amin'ny fony manontolo. Mifoha vao maraina be, mandeha mitady asa etsy sy eroa, izay ilay mikatsaka ny fo manontolo. Satria mba hisakafo hamena hanina ny ankohonany, hikarakara ny tenany ihany raha ohatra ka hoe tsy manambady aman-janaka ilay olona. Ry havana, mila izany isika mitady ny Tompo amin'ny fontsika manontolo. Izay ilay mitady Azy, izay ilay ataontsika izao. Ry havana, amin'ny firy alina izao aty aminay amin'ny 11 sasany latsaka dimy alina. Efa ao efa ao amin'ny 11 sasany latsaka dimy alina izany ety aminay. Any aminao tsy haiko. Dia izao ilay hoe mikatsaka mitady ny Tompo amin'ny fontsika manontolo. Tsy mahatsiaro havizanana na dia vizaka aza. Izay ilay mba te ho tafiditra any an-danitra. Ry havana, izay no fitady ny Tompo. Mila miezaka isika, mila miezaka isika mandresy ny nofontsika mba ho tafiditra any an-danitra, mba hamaly antsika ny Tompo, izay vao afaka mahazo ilay fampanantenana namen'ny Tompo teo aloha hoe, andininy faha 11 hoe teo ambony hoe, Fa izao mahalala ny hevitra heverako anareo, hoy ny Tompo, dia hevitra hahatonga fiadanana fa tsy loza, mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny ho avy. Amen. Izay ilay izy. Ry havana, mila isika tena mitady, mikatsaka amin'ny fontsika manontolo an'i Jesosy, an'Andriamanitra. Tahaka ny volamena, tahaka ny sarobidy, zavatra sarobidy iray, vatosoa anankiray nafenina. Ry havana, betsaka ny fanoharana ato anatin'ny Tenin'Andriamanitra. Tahaka ny vatosoa nafenina. Tokony hitady mafy an'Andriamanitra isika. Tokony hitady mafy an'i Jesosy isika. Izay isika vao ho tafiditra lanitra. Izay isika vao hihainoantsika ny Tompo. Ry havana, ao amin'ny Isaia, toko fahadimy amby dimampolo, andininy fahenina, dia miteny ny Tompo, mivaky toy izao ny tenin'ny Tompo hoe, vakiko amin'ny anarany, Mitadiava ny Tompo dieny mbola mety ho hita Izy, miantsoa Azy dieny mbola akaiky Izy. Amen! Ry havana, mila mitady ny Tompo isika dieny mbola hita Izy. Amin'izao fotoana iainantsika izao dieny mbola tsy maty isika dia mila mitady an'Azy. Sao tara loatra, sao tara loatra tompoko. Ka lasa hoe, ka lasa hoe fahazarana fotsiny fitadiavana an'i Jesosy. Raha tara loatra isika dia any amin'ny afobe ny hafarany. Ry havana nenina, nenina tsy afaka intsony. Ny Tompo mahalala ny hevitra iverany antsika. Hitondra fiadanana fa tsy loza raha mankatò Azy isika. Raha mitady Azy amin'ny fontsika manontolo isika. Raha mandeha araka ny sitrapony isika. Ry havana, andininy fahafito ato amin'ny bokin'i Isaia, toko fahadimy amby dimampolo, dia mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Aoka hahafoy ny lalany ny ratsy fanahy, ary hahafoy ny heviny ny tsy marina. Ary aoka hiverina ho amin'ny Tompo ireny, fa hamindra fo aminy Izy, eny, ho amina, eny, ho amin'ny Andriamanitsika, fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa Izy. Amen! Ry havana, izay izany no angatahan'ny Tompo amintsika. Mila izany isika mahafoy ny lalana ratsintsika, satria ratsy fanahy ny tenin'Andriamanitra eto an, rehefa mandeha amin'ny lalana tsy marina isika. Aoka isika hahafoy ny lalana ratsintsika izany. Aoka isika hahafoy ny hevitra antsika tsy marina. Aoka isika hiverina ao amin'ny Tompo, fa hamindra fo amintsika izany Izy, eny, ho amin'ny Andriamanitsika. Hamindra fo amintsika Izy rehefa hiala isika amin'ny lalana ratsintsika rehetra. Izay ilay mitady Azy amin'ny fontsika manontolo, mitalaho Aminy, miangavy Azy. Hoe inona Jesosy no ataoko? Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamelà ahy Jesosy satria ratsy aho. Hibebaka isika rehefa avy eo. Mila isika tena miala tanteraka amin'ny ratsy rehetra. Fa hamela heloka dia hamela heloka tokoa Izy. Rehefa tena miala tanteraka amin'ny ratsy rehetra isika. Miala tanteraka hoy aho. Andihy fahavalo ato bokin'i Isaia ihany no raisintsika. Fa ny fihevitro dia tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa dia tsy mba lalako, hoy ny Tompo. Amen, izay ilay izy. Ny fihevitrantsika anie ka tsy fihevitr'Andriamanitra mihitsy e. Ambaran'ny Tompo tsara mihitsy ny teniny eto. Tsy fihevitr'Andriamanitra mihitsy ny fisainantsika zanak'olombelona. Isika mieritreritra hoe raha manohy manota isika dia mamela antsika foana Andriamanitra. Ry havana, aza minia manota. Mila isika miomana satria araka ny hira teo, misy anie hoy aho araka ny hira teo, toriteny farany henoiny dia maty ny olona. Sao sanatria ka farany tenin'Andriamanitra henonao anio. Ka aoka isika hiverina amin'ny Tompo tsy hanao vazivazy satria ny fihevitry ny Tompo tsy fihevitra antsika, mety tsy ho tra-maraina intsony isika. Ry havana, mila isika miomana ny amin'ny ho mandrakizaintsika. Mila isika mibebaka. Iza no mahalala ny andro hahafatesany? Iza? Tsisy. Ny Tompo irery ihany no mahalala, ka tokony hiomana isika. Tokony hiomana isika. Ny fihevi-, fa ny fihevitro dia tsy fihevitrareo, hoy ny tenin'Andriamanitra, ary ny lalanareo kosa dia tsy mba lalako, hoy ny Tompo. Fa tahaka ny haavo lanitra amin'ny tany ny haavo ny lalako amin'ny lalanareo, ary ny fihevitro amin'ny fihevitrareo. Amen. Avo be izany tompoko, avo be izany. Avo lanitra amin'ny tany, raha mijery isika ery lanitra ambony ery, raha eny ivelany isika izany, fa tsika zao ao an-trano. Asa ianao na mety any ivelany koa amin'ny fotoana henonao ity tenin'Andriamanitra ity. Raha mijery ny avo lanitra sy ny tany isika dia sarosarotra ny hatongavana eny. Tahaka izany, hoy ny tenin'ny Tompo, ny haavon'ny lalan'Andriamanitra amin'ny lalantsika, sy ny fihevitr'Andriamanitra amin'ny fihevitsika. Ka tokony hitandrina mafy isika tompoko. Tokony hitandrina mafy isika tompoko. Andininy fahafolo amin'ny Isaia toko fahadimy amby dimampolo. Fa toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any raha tsy efa nahavonto ny tany ka nampaniry sy nampavokatra azy mba hahatonga voa ho an'ny mpamafy sy anina ho an'ny mpihinana, andininy faha-11, dia ho tahaka izany ny teniko izay aloaky ny vavako, tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa mahatanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehaniko azy. Amen. Hatreo ny tenin'Andriamanitra raisintsika anio. Ry havana, izay ilay izy. Ny Tompo izany dia miteny amintsika eto. Ny teny izay aloakan'ny vavan'Andriamanitra, ny teny izay aloakan'ny vavan'Andriamanitra dia tsy maintsy ho tanteraka. Amen. Tsy maintsy ho tanteraka. Isika izany no manan-tsafidy. Raha tsy mankatò an'Andriamanitra isika dia afobe no vantanintsika tompoko. Fa raha mankatò Azy isika dia tanteraka amin'isika ny tenin'Andriamanitra teo vakintsika tao amin'ny bokin'i Jeremia. Araka ny teniny hoe Izaho no mahalala ny hevitra iverako anareo dia hitondra fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny any amin'ny farany. Ry havana! Izay ny tian'ny Tompo omena antsika. Raha mankatoa Azy isika, raha manaraka ny sitrapony isika. Satria ny Tompo miteny mihitsy hoe fa Izaho, Izy izany. Izy no mahalala ny hevitra heverany antsika tsirairay avy. Izy irery ihany. Dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza. Ry havana, nefa mila isika mankatoa Azy. Vakio tsara ny Tenin'Andriamanitra. Vakio tsara. Jerevo zavatra nanjo an'ireo zanak'Israely izay tsy nankatoa Azy. Afaka vakianao amin'ny Jeremia toko fahasivy amby 20 io, eny ambanimbany eny, any amin'ny andininy fahafito 17, vakiko kely ihany mba hampahery anao. Hoy ny teny Tompo, Izao no lazain'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, Indro, ampameleziko ho azy ny sabatra sy ny mosary, ary ny areti-mandringana, ka hataoko toy ny aviavy tena ratsy izay tsy azo hanina noho ny haratsiany izy. Ary ary enjehiko amin'ny sabatra sy ny mosary ary ny areti-mandringana izy, ka hatolotro ho fampangovitana ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany, ho fanozonana sy figagana sy zavatra mampisitisitrika sy fandatsa ho an'ny firenena izay nandroahako Azafady an. Izay nandroahako azy. Amen. Izay ilay izy. Ry havana, Raha tsy mankatò an'i Tompo isika, raha tsy mankatò an'i Tompo dia zava-doza io no hahazo antsika. Zava-doza! Ry havana, mazava tsara ny tenin'Andriamanitra anio. Hibebaka isika rehefa avy eo. Raha tsy mankatò Azy isika dia tenenin'ny Tompo mihitsy fa ampameleziko azy ny sabatra, ho faty izany, matin'ny sabatra, sy ny mosary ary ny areti-mandringana, ka ataoko toy ny aviavy tena ratsy izay tsy azo hanina noho ny haratsiany izy. Amen, ry havana, tena ratsy izany, ariana any amin'ny helo. Ariana any amin'ny helo. Ary ny teny Tompo dia jerevo tsara fa mampatahotra, ary enjehiko, enjehin'ny Tompo izany, ary enjehiko amin'ny sabatra sy ny mosary ary ny areti-mandringana izy ka atolotro ho fampangovitana ny fanjakana rehetra ambonin'ny tany ho fanozonana sy figagana sy zavatra mampisitisitrika sy fandatsa ho an'ny firenena izay nandroahako azy. Amen. Ry havana, afa-baraka anie izany. Mbola ho very any amin'ny afobe koa nefa ny avy eo. Araka ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny écran eto. Araka ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny écran eto. Ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy toko faharoapolo andininy fahadimy 12, izay vaky toy izao hoe, Raha misy tsy hita voasoratra tao anatin'ny bokin'ny fiainana dia natsipy tany amin'ny farihy afo izy. Amen. Ry havana, tsisy anarana ho tafiditra any an-danitra raha ohatra ka mitoetra anatin'ny faharatsiam-panahy isika zanak'olombelona. Afo be izany no vantaniny izay tsy mankatò an'Andriamanitra. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Ry havana hibebaka isika, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Hitondra ny momba antsika tsirairay avy eo anatrehan'ny Tompo. Ry havana tokony hifoha isika, tokony hiova isika. satria ny Tompo dia mbola mamindra fo amintsika amin'izao andro anio izao. Aza mieritreritra ny ampitso aloha, aza mieritreritra ny ampitso tompoko fa ny anio, ny anio anie ka zava-dehibe amintsika izany. Zava-dehibe satria mbola miaina isika, mbola velona isika, fa ny rehefa avy eo tsy fantatrantsika ny rehefa avy eo, tsy fantantsika. Ry havana be dia be nefa very any amin'ny afobe. Betsaka, betsaka ny very any amin'ny afobe. Sao sanatria. Sao sanatria ka ho very ihany koa isika raha tsy mankatò an'Andriamanitra, raha tsy manao izay sitrak'Andriamanitra fa mieritreritra hoe azo lanitra nefany tsy azo lanitra satria tsy mankatò an'Andriamanitra. Mila miova isika tompoko. Mila tena masina isika anatrehan'ny Tompo tahaka Azy masina satria Izy dia mila antsika ho masina. Raha tsy masina isika dia tsy tafiditra ny lanitra. Tsy tafiditra ny lanitra tompoko. Tsy tafiditra ny lanitra. Ry havaka, ry havana, ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mbola misy ny fotoana hibebahantsika. Raha afaka mandohalika ianao dia oka isika handohalika. Oka ianao handohalika raha afaka mandohalika ianao. Satria ny Tompo mahita anao. Mahita anao ny Tompo. Tsy afaka hitsaravelatsihy isika. Tsy afaka hiafina isika. Aza mieritreritra hoe tsisy mpahita ianao. Na dia irery ara ianao. Ny Tompo mahita anao. Ny anjelin'ny Tompo mahita anao. Ary ny fahavalo koa dia mahita anao. Ary raha ohatra tsy mankatoa ny Tompo ianao amin'ny toerana misy anao, dia ny fahavalo no eo anilanao, fa tsy Jesosy mihitsy. Ry havana, aoka isika hatahotra an'Andriamanitra. Aoka isika hatahotra Azy. Satria raha tsy matahotra Azy isika, dia very maina foana ny fivavahantsika, very maina foana, satria ny fahavalo no ampijalintsika. Ry havana, eo teo amin'ny Tompo ny fiainanao, eo teo amin'ny Tompo momba anao, mba ho voasoratra any an-danitra ny anaranao. Mivavaka isika Tompoko. Jesosy o! Ndreto izay Jesosy. Mbola mamerina fisaorana Jesosy satria mbola afaka nahazo teny avy aminao Fanahy Masina. Misaotra ny amin'ny fampahafantarana sy fananarana anay. Fananaranao anay Jesosy o. Mba hibebaka izahay, mba hitady Anao izahay Jesosy o. Hitady Anao amin'ny fonay manontolo. Satria Ray o, raha tsy mitady Anao izahay dia ho very mandrakizay. Ary Ianao Tompo efa niteny fa henjehanao amin'ny sabatra, ary koa areti-mandringana, ho fatin'ny areti-mandringana sy mosary. Jesosy o, Ianao no Tompon'izao rehetra izao. Ianao no Andriamanitra be fitiavana sady mpitsara koa Ianao Ray. Ka indreto izay Jesosy, mifona eo anatrehanao. Mibebaka eo anatrehanao Jesosy o. Mamelà ny heloka anay Tompo. Mamelà ny tsy famendrehako Jesosy. Ho any amin'iza moa aho Jesosy eto eo amin'ny Tompo ny tenanao za tsy mahalala ny momba anao. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny tsy fahatakarana indraindray Jesosy fa ianao anie Tompo ka ho avy hitsara anay. Ho avy hitsara anay Jesosy ary tsisy intsony ny fotoana fa mila izay mifoha, mila izay miomana Jesosy o, hihaona aminao. Hihaona aminao Jesosy. Mamelà anay Tompo. Mamindrà fo Jesosy o. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny tenako manontolo. Sasao amin'ny rànao aho Jesosy mba hadio ho afa-pahotana. Jesosy o, ho any amin'iza moa aho Jesosy, raha tsy ho any aminao irery ihany. Jesosy o, Ianao no mpanafaka, Ianao no mpamela heloka Jesosy, Ianao dia Ianao irery ihany. Jesosy o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka Tompo satria tsy mendrika izahay, tsy mendrika izahay Jesosy o, ratsy izahay. Jesosy malala o. Sasao amin'ny ranao ny fisainanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery. Ianao ilay mpamindra fo sy mpiantra. Jesosy o. Izahay Jesosy o, impiry ny tsy mankatò Anao. Impiry ny tsy mitady Anao. Nefa ny teninao dia manambara aminay teo. Mitadiava ny Tompo dia mbola hita Izy. Aoka fohy ny lalan'ny ratsy, aoka fohy ny lalan'ny ratsy fanahy. Jesosy o. Indreto izay Jesosy. Mifona aminao satria tsy mahay mitady Ianao. Tsy mahafoy lalan-dratsinay izay Jesosy o. Mibebaka Jesosy. Ny amin'ny ferikerehana rehetra. Ny amin'ny fanahiana rehetra. Ny amin'ny tsy fatokisana rehetra Jesosy. Mifona Jesosy. Mifona Jesosy. Ianao Tompo mamehy toky anay foana Ianao. Mampahery anay foana Ianao Jesosy. Ianao Fanahy Masina iray eo aminay foana. Ka mamelà anay. Mamelà anay Jesosy. Ny amin'ny tsy fahamendrehanay. Mifona Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny masonay mba hadio. Mba hibanjina foana ny tsy hita Jesosy o. Dia any aminao izany. Dia any aminao izany Jesosy satria ny hita dia mandalo ihany. Fa ny tsy hita no maharitra mandrakizay Jesosy o. Ambeno izay Jesosy mba hijery mahitsy. Mifona Tompo amin'ireo izay jamba. Mamindra fo aminay. Ny amin'ireo jamba Jesosy. Tompo malala o, aoka izay hibanjina foana Jesosy. Ny any aminao. Jesosy o. Ho avy ianao Jesosy hitsara ny tany. Efa miseho zavatra maro Jesosy. Ho avy ianao haka ny fiangonanao. Ao anatin'ny va izay Jesosy. Mila mijoro tsara izahay mba ho tody any aminao Jesosy. Satria mbola tsy vita Jesosy ny hazakazaka anay tsirairay avy. Ka tafio ny herinao izay Jesosy o. Tafio ny herinao izay Jesosy o. Tompo o, mamelà ny helokay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Diovy amin'ny ranao ny vavanay Jesosy. Ny teny rehetra navoakan'ny vavanay tsy mendrika Jesosy o, dia ifonako aminao. Mifona Jesosy ny amin'ny teniteny foana, ny amin'ny resabe fandaniana andro. Mifona Jesosy o. Mifona Tompo. Ny amin'ny teny rehetra tsy mendrika navoakan'ny vavako Jesosy. Mifona aho Jesosy. Mifona Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny vavako Jesosy. Mifona Tompony amin'ny avonavona rehetra. Ny avonavona rehetra Jesosy mifona Jesosy. Mifona aminao zahay Jesosy. Mifona Jesosy ny amin'ny fijerinay mivilana. Mifona Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy. Mifona Jesosy ny amin'izay renesan'ny sofinay Tompo. Izay tsy mendrika rehetra Jesosy. Izay nandoto ny sofinay Jesosy. Mifona Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Tompo malala o. Sasao amin'ny ranao ny tananay Jesosy mba hadio. Sasao amin'ny ranao ny tananay Jesosy mba hadio. Izay nokasihin'ny tananay. Izay tsy mendrika rehetra Jesosy o. Dia diovy amin'ny ranao Jesosy ny tananay Jesosy. Mba hadio anatrehanao Jesosy. Tompo malala o. Mba ho tanana mendrika hanompo anao. Izay zavatra kasihina tany amin'ny magasin. Na taiza taiza Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny tananay. Satria Tompo ô feno fandriky ny fahavalo n'aiza n'aiza. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny tananay. Diovy ny tanako Tompo amin'ny rànao. Rànao Jesosy. Rànao Jesosy. Rànao Jesosy. Diovy amin'ny rànao ny tongotray Jesosy mba hadio izay nandehanan'ny tongotray Jesosy. Taiza taiza Jesosy ô. Ny toerana nidiranay Jesosy. Izay nikasian'ny tananay sy nandehanan'ny tongotray. Sasao amin'ny rànao Jesosy. Ny dia tongotray. Sasao amin'ny rànao Jesosy ô. Sasao amin'ny rànao Jesosy. Tompo malala ô, ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy mba hadio. Mba hanam-pitiavana izay Jesosy. Diovy Jesosy ny fonay mba hana fitiavana toa Anao izay. Rànao Jesosy. Rànao Jesosy aoka hanadio ny foko. Rànao Jesosy aoka hanadio ny fonay. Mba hitoeranao Jesosy ny fonay. Tompo malala ô, ny fonay Jesosy diovy. Ampianaro Jesosy mba hitia ny olona rehetra. Mifona Jesosy ny amin'ny fankahalana. Mifona Jesosy ny amin'ny fahatezerana. Mifona Jesosy ny amin'ny vontovonto fo. Mifona Jesosy o. Mibebaka aminao aho Jesosy. Mibebaka aminao Jesosy o. Diovy ny foko Jesosy. Mifona Tompony amin'ny fialonana. Izay mbola miaina anatin'ny fialonana. Mifona Jesosy o. Mifona Jesosy ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Mifona Jesosy ny amin'ny fahatezerana. Ny amin'ny fonay Jesosy. Mifona Tompony amin'ny longilongy, ny amin'ny fasikana sy ny toetra ratsy rehetra Jesosy hifonana aminao izany. Ny fo miavonavona mifona Jesosy. Mifona Jesosy o. Diovy ny fonay Jesosy. Diovy ny fonay Jesosy o. Mifona Tompo ny amin'ny hamafin'ny fonay zanak'olombelona. Mifona Jesosy ny amin'ny hamafin'ny fonay zanak'olombelona. Ny amin'izay tianay foana ny ataonay Jesosy, mifona Jesosy. Mifona Jesosy o. Mamelà anay. Mamelà anay Jesosy o. Mifona Jesosy o. Ny amin'ny fisainana ratsy rehetra. Mifona Tompo o. Sasao amin'ny ranao ny fonay. Sasao amin'ny ranao ny fonay Jesosy. Eto ianao Fanahy Masina. Eto ianao Fanahy Masina. Ho enao amin'ny tananao Fanahy Masina. Efa teo Fanahy Masina. Ho enao Fanahy Masina amin'ny tananao. Toy ny mare, toy ny fandratra kely be dia be ianao mipipika amin'ny tananao. Eny, eto ny Fanahy Masina. Any aminao izy raha tena mifikitra mafy amin'Andriamanitra ianao. Eny, raha tena mi-concentrer tsara amin'ny Tompo ianao. Eny, mianara mifankazatra amin'ny Tsitoha dia hiadana ianao. Aza manao fahazarana foana fa mifankazara amin'ny Tsitoha dia hiadana ianao. Izany no hahatanterahan'ny soa aminao. Mialà amin'ny lalan-dratsinareo dia hiadana ianao. Ento ny ziogako ka mianara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po aho dia hita fitsaharana ny fanahinareo fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Misaotra anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy. Fanahy Masina, fenoy Anao izahay. Eny, vavao haneran-tany. Vavaka izay Jesosy. Ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Vavaka izay Tompo. Ho an'ny zanakao eran-tany Jesosy. Baikointsika ny Fanahy Masina hivavaka ho an'ny hafa isika fa tsy ny tenantsika foana. Jesosy o! Tondram-bavaka izay Jesosy. Ho an'ireo zanakao eran-tany Jesosy. Ao Tompo ireo mangata-bavaka mijaly anaty tsy fahasalamana Jesosy. Ok Ianao Jesosy hanasitrana an'izy ireny Jesosy na aiza na aiza misy an'izy ireny. Ao koa Tompo ireo izay mijaly tafian'ny fahavalo aoka Ianao Tompo hanafaka an'izy ireny Jesosy aoka Ianao Tompo hanafaka an'izy ireny Jesosy ny amin'ny fatotra rehetra Jesosy mamalia an'izy ireny Tompo Mamalia ny zanakao eran-tany Jesosy. Na ny vavy na ny lahy Jesosy izay mitady Anao. Mila famonjena avy aminao Jesosy. Afaho Jesosy izy ireny. Avoty Jesosy izy ireny Tompo. Alefaso ny anjelinao analikisa Jesosy. Anavotra ny zanakao. Anavotra ny zanakao Jesosy eran-tany. Tompo o, fenoy ny Fanahy Masinao izy ireny mba hahery. Fenoy ny Fanahy Masinao mba hahery. Fenoy anao izy ireny Fanahy Masina mba hahery. Jesosy o, tondram-bavaka izay ho ampijangajanga rehetra izay mahatsiaro ho faharatsiana iainany. ka mibebaka aminao Jesosy. Mamindrà fo aminy Jesosy. Na vavy na lahy izany. Ny mpangala-badin'olona, ny mpaitsakitsaka tokantrano, ny mivaro-tena amin'ny olona na lahy na vavy izany. Jesosy o. Kasiho izy ireny Jesosy. Kasiho izy ireny Jesosy. Mamindrà fo amin'izay mitaraina aminao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy amin'izay mitaraina aminao. Hanafaka anao Jesosy raha miala amin'ny fomba fiainana toy izany ianao. Eny misy ato. Matoa ny Fanahy Masina miteny eto. Mialà amin'izany ianao. Fa hanavotra anao Jesosy. Aza manahy amin'izay hohaninao, na izay hosotroinao, na ny hotafianao, fa ny Tompo hiahy anao. Raha hiala amin'ny olona mamelona anao ianao, nefa tsy vadinao akory ilay olona. Na lahy ianao na vavy, na tanora ianao na lehibe, mialà amin'izany. Mialà amin'izany. Fa afobe no vantaninao sy ilay olona raha mbola mitoetra amin'ny lalanao ianao, lalan-dratsinao ianao. Verena amin'i Jesosy. Eny mitomany ianao, mitomany ianao tsapako eto. Matahotra ianao hoe tsy hitanao izay atao. Ny Tompo mahalala ny momba anao. Izay no mahatonga izany teny izany anio. Na oviana na oviana no henoinao izao teny izao, dia mialà amin'ny lalan-dratsinao, fa vonona ny Tompo hanavotra anao. Eny, feno ny fonao an-dranomaso ianao. Miteny ianao hoe tsy hitanao izay atao, Jesosy eo, vonona hanavotra anao. Fa miandry anao fotsiny Izy hialanao amin'izany sy hanatonanao Azy araka ny teny izay nomeny teo hoe mitadiava Ahy dia ny mbola hita aho. Eny, mitadiava Azy dia ny mbola hita Izy. Mitadiava ny Tompo dia ny mbola hita Izy. Mitandrema ianao fa zava. Zava-doza ny mahazo ny mpijangajanga sy ny mpivaro-tena any amin'ny afobe. Zava-doza tompoko. Zava-doza. Tsy ho zakanao izany. Tsy ho zakanao izany. Ry havana, miverena amin'i Jesosy. Miverena amin'i Jesosy dieny mbola misy ny fotoana. Jesosy o, mivavaka izahay ho an'ireo vehivavy izay vao violé Jesosy. Mampalahelo Jesosy mamindra fo amin'izy ireo. Ampaherezo izy ireo Jesosy o. Ampaherezo Jesosy o, ny zanakao vavy. Jesosy o, ok Ianao Tompo, ampitafy hery an'izy ireo. Tompo o, ireo izay nararotin'ny olona Jesosy, na lahy izany, na vavy izany Jesosy. Ok Ianao Tompo ampahery ny zanakao Jesosy. Tompo malala o. Mamindrà fo. Mamindrà fo Jesosy amin'ny zanakao tsirairay avy. Amboary Jesosy o. Amboary fa mila Anao Jesosy ny tany. Mila Anao ny tany Jesosy o. Tompo malala o. Mitondra am-bavaka koa izahay ho an'izay mitalaho aminao ny amin'ny problème hafa Jesosy. Eo ny fahantrana, eo ny tsy fisiana Jesosy. Tompo ô, eo koa ny any am-piasana amin'ny olana amin'ny patron na inona na inona Jesosy o. Hoentinay eo anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy. Ampaherezo ny olonao Jesosy o. Ok Ianao handefa ny anjelinao Jesosy amany olana Jesosy. Hiaro, hijoro Jesosy o. Hanavotra ny olonao izay mitaraina aminao. Jesosy malala o. Ianao no Andriamanitra masina sy mahery. Ianao irery ihany. Tompo malala o. Mangataka ny Fanahy Masinao izay. Ameno anay. Ameno anay. Ameno anay indray. Ameno anay indray. Fanahin'ny fanasitranana. Koa ianao hanasitrana izay rehetra marary. Koa ianao hanasitrana izay rehetra marary. Fanahin'ny Tompo. Koa ianao hampahery anay tsirairay avy. Koa ianao hampahery anay tsirairay avy. Koa ianao hanome fifaliana anay, hiaro anay hitantana anay. Fanahy Masina. Misaotra anao Jesosy. Misaotra anao Jesosy. Andriamanitra velona sy mahery, ilay Tomponay asandratray Jesosy. Ianao ilay tia anay sady tianay Jesosy. Ianao irery ihany. Ianao ilay Alfa sy Omega. Fiandohana ary mbola hiafaran'izao tontolo izao koa. Jesosy o. Mivavaka izahay Jesosy. Ny amin'ny guerre maro izay vao manomboka koa eran-tany Jesosy. Tompo malala o. Tompo malala o. Avoty ny olonao. Avoty ny olonao Jesosy. Fa mila anao fatratra izay. Mila anao Jesosy izay olonao tsirairay avy. Afaho Jesosy o. Afaho Jesosy zanakao izay latsaka anatin'ny guerre Jesosy. Ireo izay mitalaho Jesosy o. Mitady ny tavanao. Mitady Ianao Jesosy. Satria ho avy Ianao. Ho avy Ianao Jesosy. Shiraboma shasharabababosha shirabima nananababosha. Irehima nananabosha darabosha daradesa dadarasa nanabosa nanadasha. Koroyeba nananabasha nanabosha daradasha darabosa. Kirdosha nanabasha dordorshisa nanadasha. Remma bosha dadarasa borobosha darabrasha. Kiropa nanabasha darabosha dabisha. Oui, Seigneur. Ho avy Ianao, Jesosy. Eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ampiakatra anay. Ampiakatra anay. Eny, ny lohalika rehetra andohalika. Na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny ambany tany. Ilay rehetra hiteny fa Ianao no Tompo Andriamanitra. Eny, manomana, manomana ny fampakaram-bady ny Zanak'ondry, ny anjely any an-danitra. Eny, fa miandry, tsisy intsony ny fotoana. Fety! Fety lehibe no ho avy any an-danitra. Eny, manao répétition ny anjely, ny olo-masina, ny amin'ny fetin'ny lanitra. Fety tsisy toy izany. Fety tsisy toy izany. Eny. Fa amin'izany fotoana izany dia ao koa ny hijaly mandrakizay ny amin'ny helo. Hijaly mandrakizay ny amin'ny helo. Mandrakizay, mandrakizay. Seigneur. Mibebaha ianao. Mibebaha ianao fa ho avy Jesosy. Dieny mbola miteny ny Fanahy Masina. Dieny mbola mampitandrina ny Tompo. Mibebaha ianao. Tsy angano angano ataon'ny zanak'olombelona akory ny fanjakan'ny lanitra. Fa zavatra ho avy izany. Zavatra tsy maintsy ho tanteraka izany. Araka ny tenin'Andriamanitra teo. Ny tenin'Andriamanitra dia tsy miverina amin'ny foana raha tsy efa matanteraka izay nanirahany azy. Eny, ho avy ny Tompo, ho avy Jesosy. Ho avy hitsara ny tany. Ho avy Jesosy. Vonona va ianao, ry zanak'olombelona? Vonona va ianao hihaona amin'Andriamanitra? Vonona va ianao? Tsy maintsy ho tonga izany. Ho hita miharihary avokoa ny momba anao, ny momba anareo tsirairay avy zanak'olombelona. Eny, ho avy izany fotoana izany, nefa ny anareo dia mbola mivazivazy ihany. Mivazivazy amin'ity tany malama ity. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra. Ho levonina ity tany itoeranareo ity. Ho levonina. Ho aiza ny fanahinareo? Ho aiza ny fanahinareo? Mila miomana ianareo fa tsy maintsy ho tonga izany. Eny, efa feno ny any amin'ny afobe, mihitatra ny any amin'ny afobe. Eny. Ny ratsy dia miharatsy hatrany. Ny tsy marina dia mbola mety tsy marina ihany. Fa ny marina kosa dia marina. Ary ny masina dia masina. Eny, ny maloto mbola hialoto ihany. Mifohaza ianareo. Mifohaza ianareo. Ny tia tele rehetra mialà amin'izany. Mialà amin'izany. Satria raha eo am-pijerevana télé ianao no faty, dia miempo ny fauteuil ipetrahanao, dia midina direct any amin'ny afobe ianao. Midina direct any amin'ny afobe ianao. Mitsonika. Mitsonika ny seza ipetrahanao. Toy ny mahita olona iray aho. Mitsonika ny seza ipetrahanao. Dia midina any amin'ny afobe ianao. Ry havana, mbola misy ny fotoana. Dia ny mbola velona dia mbola misy ny famindram-pon'Andriamanitra. Fa ny maty tsy hisy intsony. Tsapanareo va izany? Ny maty tsy hisy intsony. Ny famindram-po efa lasa, efa lasa, arivo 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 taona efa misy ny any amin'ny afobe hatramin'ny fiandohan'izao tontolo izao. Eny, fa misy tamin'ny andron'i Noa, maro ny efa any amin'ny afobe. Eny, nanomboka tamin'ny androny Kaina. Eny, vao tonga Adama sy Eva, dia no tonga ny mpamitaka dia nanomboka amin'izay naverina zanak'olombelona any amin'ny afobe. Mifohaza ianareo. Tsy afaka miala any intsony izy ireo. Ianareo koa va? Amin'ny hamafin'ny fonareo, hamafin'ny tsy finoanareo, mibebaha, mibebaha. Fa ho avy Jesosy, ny mpanompoko dia ampiteneniko, ny mpanompoko izay nofidiko, ampiteneniko mba hibebahanareo, satria misy ny ho faty ato, misy ny ho faty ato, ka mibebaha haingana ianao. Mibebaha haingana ianao mba ho tafiditra any an-danitra. Misy ny andro hafatesana. Misy ny andro hafatesana. Araka ny tenin'Andriamanitra ao mpitoriteny. Misy ny andro aterahana ary misy ny andro ahafatesana. Eny, samy amin'ny filaharany avokoa, samy amin'ny filaharany avokoa ny zavatra rehetra. Samy amin'ny filaharany avokoa ny zavatra rehetra. Tsy maintsy hiala ety ianareo. Tsy maintsy hiala ety ianareo. Iza no omenao tsiny, ry zanak'olombelona, raha very ny fanahinao? Iza no omenao tsiny? Lac de feu. Jésus. Lac de feu. Izany ny any amin'ny afobe. Izany ny any amin'ny afobe. Efa feno ny afobe. Mihitatra, mihitatra isaky ny tapa-tsegondra. Maro ny latsaka any. Maro dia maro. Maro dia maro. Ny Aziatika, ny Hindou, ny Silamo, ny Gasy mpanompo sampy. Gasy mpanompo sampy. Vavaka amin'ny razana. Vavaka amin'ny satana. Ny maty tsy manana valim-pitia intsony. Repentance. Repentance. Milaza ianareo fa tianay ny havanay maty. Hajainay izy. Eny, fa tsy mivavaka aminy anaka. Tsy mivavaka aminy. Diso fihevitra ianao. Diso fihevitra ianareo. Ny maty tsy manana valim-pitia intsony. Vakio ny tenin'Andriamanitra. Mpitory teny. Vakio ny tenin'Andriamanitra. Vakio ny teniko ny Tompo. Vakio ny teniko ny Tompo. Fa diso hevitra ianareo. Raha mitoky amin'ny tenanareo dia ho ripaka ny zanak'olombelona. Ho ripaka. Eny. Oui, Seigneur, je t'adore. Oui, Seigneur Jésus. Sharabosha sharabababosh. Rahima sarababosha kirabima nanabasha nanabosha. Kiro manarabasha darabosha darisha darabosha. Sainy anio. Sainy anio. Vita ny teniko. Hoy ny Fanahy Masina. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra ny amin'ny anatra rehetra nomenao anay anio. Ianao tokoa ilay masina sy mahery. Ianao ilay masina sy lehibe indrindra. Ianao ilay mbola miantso anay foana hitady Anao Ray malala. Misaotra mankasitraka Anao ny amin'ny famindram-po, ny amin'ny fofonainay mbola ato anatinay tsirairay avy. Misaotra Ray o! Misaotra Ray o! Rakofy ao ambanin'ny tana-maherinao izay zanakao tsirairay avy. Aoka ny anjelinao hitoby manodidina anay tsirairay avy. Na andro na alina. Eny, ambeno izahay Jesosy o. Ny voninahitra ho Anao Ray. Ny dera ho Anao Ray. Ny dera ho Anao Ray. Ny haja ho Anao Ray. Misaotra Ray. Deraina Ianao. No no Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo. No no mendrika amim-boninahitra Ray malala o. Ianao ilay Yeshua Mashiach. Ianao ilay Mpanjaka, Ianao ilay Roi. Ianao irery ihany Jesosy no ilay Alpha et Omega, no ilay l'Eternel Dieu, Ianao ilay Adonai, El Sadai, Ianao izany, no ilay Lioan'i Joda, no ilay ho avy, Ianao ilay mpandresy, Ianao ilay mpandresy, Tompon'izao rehetra izao, Ianao ilay mpamonjy, le Seigneur des seigneurs, Ianao izany Jesosy Kristy, velona sy mahery avy any Nazareta, Ianao izany, Ianao no asandratra, Ianao no deraina, Ianao no ambara Jesosy, Ianao no ambara Jesosy Tompo, Ianao ilay ho avy, Ianao ilay ho avy Jesosy Tompo, Ianao ilay ho avy Jesosy Tompo, Ianao ilay ho avy hampiakatra anay, Ianao ilay mendrika ho deraina, mendrika kalazaina, Anao ny saotra, Anao ny dera, Anao ny haja Jesosy, Anao irery ihany izany, Ianao irery no Andriamanitra, Ianao irery no Andriamanitra. Ianao irery no mendrika homem-boninahitra. Ianao irery izany, Yeshua. Ianao irery izany, Jesosy Tompo. Ianao ilay ho avy haka anay. Ianao ilay mpitsara marina. Ianao ilay fahamarinana. Ianao ilay tsy tia kolikoly. Ianao ilay Andriamanitra marina sy mahitsy. Ianao ilay mitsara marina. Ianao ilay Andriamanitry ny mahantra, Andriamanitry mpitondra tena, Andriamanitry ny masina rehetra, izay mankatò Anao, izay mankatò Anao, izay manaraka ny dianao. Ianao izany. Ka misaotra Anao Ray. Misaotra Anao Ray. Nampitafy hery vaovao anay. Gloire à toi seul au siècle des siècles. Saotra Jesosy. Voninahitra ho anao irery mandrakizay mandrakizay Jesosy. Misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy malala. Amen. Amen. Saotra ny Tompontsika ry hava-malala. Ny amin'ny fotoanan'io. sy ny famangian'ny Fanahy Masina. Eny, ny amin'ny teny rehetra nomen'ny Fanahy Masina. Misaotra ny Tompo isika, satria teo, teto ny Fanahin'ny Tompo, teto ny Fanahin'ny Tompo, ary eo amintsika mandrakizay Izy. Isika izay zanany mankatoa Azy dia eo amintsika mandrakizay Izy. Mahereza Tompoko. Izay ny fotoana anio. Fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola hihaona eto ihany isika raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Veloma Tompoko. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Mahereza tompoko. Aleloia. Amen.